Ary elah mitovy amin'i Tefy a! Mianatr'anatra an'i Tefy a! Aza mangala-tahaka lesy e! Nantary elah ary lasa izy mihitsy. Eh eh mbola izy foana ny hitako e! Mais non, vous faites chier là! Tonga soa ary ianao anatin'ity vidéo ity izay ataoko amin'ny teny gasy satria za androany tena soso-po satria isaky ny manokatra ao amin'ny commentaire dia izao foana ny hitako hoe. Je sors! Fa satria hono za botakely sady misimisy takolaka no rehefa miteny za dia ohatran'izany dia midika izany ho an'ny sasany hoe. Hay dia efa midongy ho tefy a! Mba marenina rangaha! Kanefa teneniko an'i lesy nefa tsika malagasy mihitsy anie efa manana fomba fiteny ohatran'izany e! Dia raha tsy mihinana ahy lah dia ndà lah mankany ambanivohitra dia hitan'lah eo zany. Mandeha! Efa mandeha. Iza moa zany ny anaranao? Ny anarako zany Jean Claude. Za zany a, za zany mpioka koa zany. Dia hoe. Sa hoe sanatria ve ka mbola hisy hoe. Efa mba mitenena tsara ry zoky fa aza mangala-tahaka an'i Tefy a. Iza? I la page de Tefy e, le bandy mampiomehy iny. Zany ary tsy fantako koa. Ah! Bandy malaza be ne zany ry zoky e. Ramatoa Tea, hainao ve zany Tefy zany? Tefy mpivaro-kena? Eny e, fa lesy koa nefa efa raisiko commentaire positive foana e. Fa tantaraiko eo lesany ihany, za le hoe antsoina Tefy kely a tsy voazao ry zalahy. Efa hatramin'izako tany amin'ny classe de CM2. Amin'io ny anton'izay surnom izay anie dia satria za ohatr'izao tamin'ny mbola kely. Tsy haiko hoe bota ve za fa fantako fotsiny aloha hoe nahafatifaty za e. Fa lesany koa aloha mila misafidy tsara e, zandrin'i Tefy sa zanak'i Tefy e? Za aloha tsy mino hoe lery efa niteraka e. Sady raha nanana zanaka hafa mamanay na dadanay aho dia tokony ho fantatro ihany. Sa hoe aa? Fa za le lazain'i lesany fa mangala-tahaka an'i Tefy aza kosa aloha ny tena tsy ekeko mihitsy e. Na lery ary efa ni-coste anaty commentaire hoe je serai un grand moi un jour. Za angamba raha tanatin'ny tellement vrai dia ohatran'izao. Za moa zany ny anarako Alex Nirina. Dia mpanao vidéo ny asako, mampime olona 10 aho maximum dans une journée. Lazain'ny olona moa zany hoe mangala-tahaka an'i Tefy hono aho e, angamba hono nangala-pihinana tamin'ny mamanay. Dia tena marary mihitsy ny foko moa zany maheno an'izany zavatra lazain'ny zareo zany. Efa nisy fotoana ihany moa za zany niezaka namono tena, fa kay marary be ilay izy dia tsy nahasahy za. Mbola marary noho le mihaino ny vavam-bahoaka kay le mamono tena. Entiko hamaranana ity vidéo ity dia ilazako fotsiny hoe misy fitovizana ny olombelona. Tsy midika anefa izany hoe fangalatahana na inona akory fa mety hoe efa natiora ilay izy. Na endrika, na fihetsika, na fomba fiteny. Ka raha ianao ilay mpaneho hevitra ohatr'izany dia araho teny mamy ilay izy mba tsy hitarika ilay olona any amin'ny famoizam-po. Ary raha ianao kosa ilay hanehoan'olona hevitra ohatr'izany dia tadidio fa tsy irery ianao ary be dia be ny olona misedra an'izany. Dia atanjao ny sainao an, raiso ho herinao ilay izy, dia aza atao sakana eo amin'ny fiainanao. Ka na tefy kely na tsy tefy kely dia abonne-toi, partageo like eo a. Afaka maneho hevitra tsara mihitsy ianao amin'ny commentaire fa mba tsara fanahy. Dia za moa zany miteny anareo hoe à vidéo manaraka indray tsika mihaona. Ciao. Ça me charme de nous voir nous déchirer. Mais encore mon amour, je reviens quand même. Dis-moi que tu m'aimes comme ils font au cinéma. Moi j'attends les beaux jours.